Manodidina ny 100 ny isan'ny mpino silamo afaka nisitraka indray ny asa soa nataon'ny fikambanana Asa Anaty Famigitraka tamin'ny maraina ny sabotsy faha 17 ny volana jona 2017 lasa teo. Menaka, lafarinina ary siramamy, ireo no nozaraina ho an'ny mpino silamo tetsy amin'ny Moskrin'i Chadouli Ambovoalanana ho fanampiana ireo manatanteraka ny fifehezana amin'izao vanim-potoana ny Ramadany izao. Ya, ny fikambanana Asa Anaty Famigitraka moa dia efa fantatra antsika ny fanaovana izay asa soa sy asa sosialy izay, dia izay koa mijery hoe inona ny événement mandalo misy eto amintsika eto Mahajanga, indrindra indrindra dia ao anatin'ny volana Ramadany antsika amin'izao fotoana izao, ny fifehezan'ireo silamo. Izay tsy manavaka ny fikambanana association Asa Anaty Famigitraka amin'ny hoe sarangan'olona, fa rehefa misy ny hetsika tokony atao hanampiana ny namana mpiara-monina, indrindrindrindra fa ny Malagasy, dia manao izay atao anatin'ny association Asa Anaty Famigitraka. Misy moa ny kely voatsirambin'ny tananay no zarana ho an'ireo mpino silamo izay manao an'izany Ramadany izany. Misy ny lafarina, misy ny menaka, misy ihany koa ny siramamy izay afaka anaovan'ireo silamo kofitory rehefa tonga ny hariva ny andro, satria fantatsika moa fa ao anatin'izany hoe volana Ramadany izany dia mifehy ny mpino silamo, dia ny hariva izay vao misakafo, dia iny izany afaka anaovana kofitory. Nizotra tamim-pilaminana tanteraka ny fizarana izay nataon'ny mpikambana ao amin'ny birao mpitantana ny fikambanana Asa Anaty Famigitraka, notarihan'ny ray aman-drenibe izay tsy iza fa ny rain-dRamatoakely Asa Anaty Famigitraka. Tsy hijanona eo akory ny tombontsoa ho azon'ny mpino silamo mandra-pahatapitr'ity volan'ny Ramadany izay volana masina sy manan-danja eo amin'ny mpino silamo ity. Iarahantsika mahafantatra jiaby moa zany fa atsika amizao anatin'ny volana Ramadan, indrindrandrindra moa zany fa madame Asa Anaty Famigitraka koa moa zany de hoe zany silamo moa izy zany, de tsy hainy moa zany iraviravy tanana hijery an'ireo imaziny ireo namany mpino silamo namany, de tonga izy mitondra zay voatsirambin'ny tanany. De tsy vitan'izao Ramadan zao ihany koa moa zany fanampiana ho entinay hoe aty Mosquée reny, fa ho avy zao ny idy, indrindrandrindra fa hoe zany ny idy be de ho avy zay vonona hanampy ny mpiray tanindrazana, indrindrandrindra moa zany fa ireto silamo namantsika reto. Tsy omby tratra ny hafalian'ireo nahazo fanomezana na dia kely dia kely aza, nofenoin'ny fo manolotra sy ny fitiavana lehibe avy amin-dRamatoa Asa Anaty Famigitraka mipetraka any ivelan'i Madagasikara, nefa tsy mitsahatra ny mahatsiaro sy mitsinjo hatrany ireo mpiara-monina sy mpiara-belona aminy aty an-tanindrazana. Fankasitrahana narahana tso-drano nataon'ireo ray aman-dreny manoloana izany. Assalamu alaikum amintsika jiaby musulman rehetra eto Majunga. Misaotra betsaka groupe ny Asa Anaty Famigitraka nanome zakatul fitr amin'ny musulman rehetra. Jazakumullahu khaira, engane mba ho bebe zao omeny Allah andreo. Insha Allah. Fisaoragna ilainay aminareo. Saotra tompoko, Ndragnahary magnampy. Insha Allah. Eka. Fa ankoatra ny volana Ramadany izay manome lanja manokana ny finoana silamo, dia ahazo ny anjarany ihany koa ary tsy adinon'ny fikambanana Asa Anaty Famigitraka ireo kilonga madinika amin'izao fahatongavan'ny faha-26 ny volana jiona izao. Ho tanterahana mialohan'io fotoana io araka izany ny fizarana ny harendrina, hetsika izay efa fanaon'ny fikambanana Asa Anaty Famigitraka isan-taona ihany koa. Tahaka izany ihany koa ny fandraisana anjara amin'ilay hetsika lehibe ara-kolontsaina izay atao eny amin'ny Doany Miarinarivo Efaday Manakasina. Ny hetsika anay manaraka ato amin'ny association Asa Anaty Famigitraka zany ho avy 26 juin ty zany, dia ho avy koa zany zay hizara rindrina ho an'ny tsaiky, dia ho avy koa zany fanompoa be, avy koa zay association Asa Anaty Famigitraka zany hanolotra raha any amin'ny fanompoa be. Tsy mitsahatra ny mitondra zava-baovao, fa indrindra mampitombo ny ambaindain'ny fanaovana asa soa eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga ho an'ireo Malagasy rehetra mitovy rà aminy Ramatoa Asa Anaty Famigitraka na dia mipetraka any ampitan-dranomasina any aza. Mbola tsy miala an-daharana rahateo ireo mpikambana ao amin'ny birao mpitantana an'ity fikambanana Asa Anaty Famigitraka ity izay misolo tena azy eto Mahajanga. Teny filamatra tsy miova manao hoe antsika jiaby toujours avec Famigitraka.